MMP Double N. Ya, ary dia mba ho valiko fitia izay be fitiavana ho tonga fanilo miara-mifampitantana tele azy havanao amboala. Teneno izy fa ho torako ny fanjakana, mendrika nefa tsy ampy fahefana. Tsara fa voleko tandroka ny anjely mpiambina, itsolovako ny andro dia volana, erikerika manorana ny antom-pahavelomana, melohan'ny haratsiana, ka tsy hanameloka amin'ny fanao anaty fazaran-dratsy, na oviana na oviana ary izao tontolo izao, renao fa ny ambany tany tsy ho vatsy. Mitodika ho amin'ny fatoam-paosy fa tsy ny tanana dia aleo rakofako eritreritra ny tontolon'ny fo. Dia alefa eny amin'ny tokotanim-pasana amin'izay ny lanitra rakofan'ny tomany. Dia iny fa sendra tafintohana vao nahalala hoe niantso eo ry avo. Aiza ny fahatsiarovana sy ny fitahianao? Lasa aiza ary ny tanjaky ny vola niriariana sy ny vidin'ny tehan-dakana nangalarina? Ka mitomany ary ny tany ho anao izay nafarana. Porofo ihany fa misy ny fitiavana ny dia fankahalana fotsiny ary aza amin'izay fotoana izay. Fa ny zavatra avoakan'ny vavan'ny olombelona hoa mbola ratsy lavitra noho ny maloto avoakan'ny tranotay. Noraisiko ny penina amaritako ilay sosy tsara vita satria toa nitondra fahazaran-dratsy ho ahy ny fahakiviana nisesy ka aleo ny hazavana indray no banjinina. Yeah, yeah. Banjinina. Miasa lava, fazaran-drapy be. Dia noho ny fitiavako azy dia studaka indray androany. Fo amboarina amin'ny ratsan-tanana ho an'ny mozikan'ny arabe. Raozy mena 12 tsy misy tsiro ho any ambany tany. Ny ao afazaran-drapy dia manoratra foana fa efa ny verbe misaina dia zano za. Hitondra evanjely vaovao hitety ny vanim-potoana. Zan-drapy dia le Quasimodo mivadika Casanova. Fafako lavitra ny feo fa mba ho lafatra ny fisiany dia alavirina ny fitaka. Angarika ny endrika ivelan'ny fato nisarahana mba ho lavitry ny famotehaza. Indro ny fahazarana izorany amin'ny lalana mbola ezahana ho fantarina ny hatsarany efa tsisy. Hatreto mbola vitsy ny maha samy sorona merina marina dia ho tafaron'ireo very fanahy mbola velona. Fa ny fahafatesana faharoa ivelan'ny ara-tsoratra. Fahazaran-drapy lasa holatra dia ampahafantaro fa ny famonjena fa valo amin'ny fahasaran-dry. Akatoko ny famaranana ka ataovy peta-drindrina ity ho famantaran-dry. Ataovy peta-drindrina ity ho famantaran-dry. Noraisiko ny penina amaritako ilay sosy tsara vita satria toa nitondra fahazaran-dratsy ho ahy ny fahakiviana nisesy ka aleo ny hazavana indray no banjinina. Yeah, yeah. Banjinina. Toa efa mampieritreritra lalina hoe tsy mijanona mihodina ny tany. Dia toy izany koa ny toetra sy ny fisainan-draolombelona. Mivadika mivadika kanefa tonta ihany no avadibadika. Resaka fampijaliana fanahy ihany no ronana fa tsisy ny zava-baovao. Resaka honohono ihany no mahalasa ny saina amin'izao ankehitriny izao. Dia mbola maro koa ny minomino foana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Manompo sampy, mandohalika eny amin'ny fasana miantso ny razana amin'ny fahazaran-dratsy. Tsy mety amiko izany fa aleoko miaina amin'ny andro manota maty tsy manota maty. Noraisiko ny penina amaritako ilay sosy tsara vita satria toa nitondra fahazaran-dratsy.